Miarahaba antsika indray amin'ity anio ity. Manaraka ny tuto teny gasy amin'ny teny malagasy. Marihana fa Fruity Loops hatrany ny ny logiciel ampiasaintsika amin'ity dia manasa anao hanaraka an'ity fa somary fohifohy ity androany ity. Ya, ny tuto-ntsika androany dia momba ny resaka resaka tempo hoe ohatry ny ahoana mitady tempo automatique ao anatin'le logiciel ampiasaintsika. Ya, araho vetivety ary anatin'ny folo minitra, lancer-ko ny programme, ok. Ya, atomboka antsika izany ny zavatra ho ataontsika amin'ity androany ity dia ny fomba fijerena ny tempo na ny BPM an'le zavatra eo ambany masonao na le zavatra tianao ho fantatra hoe na hoe hanao édition ianao, remake, tsy haiko hoe hanao cover ianao, mety ity torohevitra kely ity. Folo minitra ihany ny fotoana anaovantsika azy an, safidianao aloha le izy hoe inona le zavatra tianao ho fantatra, ho fantarina ny tempo-ny. Ie, vetivety fotsiny. Ie. Ohatra izao batainao ato ilay izy, tonga dia batainao anatin'ilay playlist izy ao anaty séquenceur dia atoroko anao ny tohiny. Io izao ilay io izao ilay hira iray tianao fantarina ilay anona ohatra. Io moa safidiako izany ato. Tout avoir devant soi, ne pas faire le beau choix. Ok. Ny ahafantarantsika izy hoe tsy miaraka ny tempo-ny, mbola tsy fantatra ny tempo-ny le metronome. Tout avoir devant soi, ne pas faire le beau. Hitanao mifanipaka be le izy, fa ny ahafantaranao an'izay dia misy hevitra kely ty, tsotra kely, mila mitadidy kely fotsiny dia tonga dia efa milamina be, automatique be le izy fa tsy mila maka sarotra intsony ianao rehefa hitady tempo-na instru na hoe vazo iray. Ty le izy. Cliquer-nao double eo amin'le eo amin'le clip, ie, ao amin'le graphe-n'le izy zany le hitanao hoe izy dia mi-clique droite ianao eo amin'ny propriété eto amin'ity tondroin- tondroin'ity pointeur an'ny souris-ako ity, dia mi-clique droite ianao dia mahita avy hatrany ianao hoe detect tempo dia cliquer-nao eo, dia eto zao izy mahita hoe 69 point 201 hozy izy BPM hozy izy ny estimé ny ny vinavina zany fa raha ny fijeriko an'le izy teo rap le izy tsy tokony ho any amin'ny 69 fa tokony ho eo anelanelany 80 ka hatramin'ny 110 donc ny safidintsika eto zany 75 to 150 ito zany zavatra resako zany ia de cliquer-tsika eo dia manao recherche automatique izy amin'ilay tempo dia ameny anao eo rehefa avy eo. Ohatry kely fotsiny tsika. Ya. Tsotra kely izy. Kely sisa, kely sisa, mahandro kely fotsiny anao fa zay angambany. Ya. Io zao tonga dia mazava be fa niteneniny ato hoe 93 point 008 BPM. Ya, tonga dia yes ozy izy anao. Ya, tonga dia hoe manaiky ianao sa tsy manaiky dia ekeo aloha proposition voalohany iny dia tester-nao ilay izy rehefa avy eo manao écoute, henoinao ilay izy hoe miaraka sa tsy miaraka. Lui qui avait un futur assuré, une vie toute Troisième œil. Asiana métronome foana mazàna. Shuriken. Sista Mickey. Tout avoir devant soi, ne pas faire le beau choix. Lui qui avait un futur assuré, une vie toute tracée. Si les études ne marchaient pas, il pouvait compter sur les bras longs de papa. Tu aurais pu finir avocat et tu as pris la mauvaise voie. Premier pas dans ce cercle vicieux. Dangereux, fumette, buvette, chaud, les nerveux. Renie ses origines. Misaotra betsaka nanaraka ny tuto, mino aho fa niraikitra tsara zay ary mety ho ilainao. Yeah! Araho hatrany ny pejy averiko foana, Prod by Nigga, YouTube, Facebook ary Soundcloud, Prod by Nigga. Yeah!